Ne cherche à ce que tu peux faire, maman, et ça n'a pas de mode à tsanis, de mandra ou naïtar, quand elle était le mien. Ne n'a pas de la morale, pas de côté de ma loca, pas de côté de ma note à imbaba, mais si n'a pas de tout à tchat. Ranaloka, nous avons dit, tamiadi, amirset, nani bébégea, dia, ni brigade féminine de proximité, na BFP. No anisan'ny vondrona voalohany ny aranesaka tamiko. Ary teto Tsaralalana no nametrahana ny brao voalohany BFP tamin'ny taona 1940. Mifameno ny asan'ny association fitis ny BFP satria dia mitovy ny tanjona, ny fisorohana ny herisetra, ny fanohanana ireo niarany herisetra ary ny fitsinjovana ireo mpiarabelona marefo. Hitantsika fa vehivavy avokoa no mandrafitra ny BFP. Mety misy amin'izy ireo izay efa niaran'ny herisetra tany aloha fa nihoatra sy niarina ka mijoro ho modelin'ny fanarena tena ary manolo tena anampin'ny mpiarabelona. Ny sedram-piainana atrehany no ahafahany manoro lalana sy manome torohevitra ireo ianjadian'ny herisetra aretiny miaro ny zon'ny vehivavy. Ny andraikitry ny BFP dia midina eny an-kianja, manao fanentanana samihafa, miaro-mponina eny an-dalana ary indraindray ohatra dia hitantsika izy ireo mampita arabe ny ankizy sy ireo sokajin'olona marefo toy ireo vehivavy bevoka na mitaizakely, ireo zoky olona na ireo olona manana fahasembanana. Fa ny BFP koa dia mandray ny fitorohana ataon'ny mpiaramonina na namana na olom-patatra mahita tranga herisetra. Mandray mivantana ireo iaran'ny herisetra tonga manao fitarainana koa mampiantso ireo voankasika sy mampafantatra azy ireo ny lalàna, ny vokadratsy ny herisetra ary manao fampitandremana mba tsy hiverenany izany intsony. Ary misy ny fanenjehana aorian'ny fitorohana na ny fitarainana voarain' izy ireo dia entiny eny amin'ny sampandraran'ny polisy pirenena ny raharaha na alevany amin'ny sampandraran hafa mifanaraka amin'ny zava-misy momba ilay tranga. Eny amin'ny braoan'ireo BFP rehetra no mandray ireo fitorohana na fitarainana na fitoriana ireo. Dimy taona aty aoriana hita taratra ny asa vitan'izy ireo sy ny vokatra asa-tsapahitanana. Brao sivy no efa miasa manerana nosy ary brao enina no efa andalana ny fananganana azy. Nitombo ihany koa ny isan'ireo vehivavy polisy miasa eo anivon'ny BFP. Raha dimy amby enimpolo miravavy izy ireo tany am-piandohana dia efa roanjato izao no miasa sy miparitaka manerana Madagasikara. Ka eto aho dia maneho fisaorana ny vehivavy rehetra ataon'ny BFP noho ny fanolorantena ny herim-ponareo tsirairay avy. Miasa andre manalina anareo mba hiantohana ny fandriam-pahalemana indrindra ho an'ny vehivavy sy ny ankizy. Miara-miasa amin'ny sampana hafa toy ny polisy de meurs sy ny polisy de mineurs koa ianareo ao amin'ny centre de prise en charge intégré Mahamasina. Mifanometanana anampiana ireo ianjadian'ny herisetra sy misedra ny tsirariny eny anivon'ny fiarahamonina. Mankasitraka anareo ihany koa fa teo foana ianareo nandray anjara mavitrika isaky ny manao karavana medikala isika. Mbola mitohy hatrany izany fiaramiasa sy ny fanohanana eo amin'ny association fiti sy ny BFP izany. Ka androany isika dia nolotra ireo jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ireo. Telopolo miravavy avy amin'ny fikambanana mille espoir anosy be izay noraisin'ny BFP an-tanana no hisitraka izany. Samy nanana ny sedra nolalovany sy ny herisetra natrehany izy ireo. Vehivavy mahery fo izay mitraka sy miarina. Misaotra ny vady filoham-pirenena na nomenay an'ity fanomezana ity fa tena faly dia faly tokoa izay fa dia mankasitraka tompoko. Ny faniriako dia tsy hanakana anareo hibanjina ny ho avy ny aloko ny lasa. Tsaroa fa mendrika hianika fifaliana ianao, mendrika ny oty sy otiavina ary mendrika iaina lavitry ny herisetra. Tsy misy afaka manamarina ny herisetra
quando isika iara itena amin'ny feo iray hoe meloako ny herisetra.